Bijouterie Saint-Tien, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI manolotra ho anao ny Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Logité. Apetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Chic et Fabiola, la référence de la mode africaine, manolotra anao Logité. Total vous présente le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Ny shampoing vaovao Velnic dia mampalama manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandava miaraka amin'ny Velnic sy ny Le JT. Spaghetti Primo, vita amin'ny vary mazava voafantina. Sady vaovao, tsara no tsy miray. Spaghetti Primo, manolotra anao ny Le JT. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miama dia mitadiny tsara hatrany ary manolotra anao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabanay tompoko lasy tompoko vavy tonga soa eto amin'ny Logité anao amin'ity andron'ny zoma faharoa amby roapolo ny volana jona ity andehantsika anaraka avy hatrany izay lohatenim-baovao tolotra eo anareo. Nodinihina teny amin'ny lapany mahazo arivo omaly ny mikasika ny fifidianana saingy hatreto kosa tsy mbola nisy ny daty voafaritra mikasika izay. Mangataka ny ampitsarana ny fitakiana isan-tokony ireo mpivondrona ao anatin'ny 3e androany izay nanantanteraka diabe. Mety hiteraka aretina hafa ny tsy fanaraha-maso akaiky ny fahasalaman'ny nify sy ny ativava. Misy amin'ireo sekoly amin'izao fotoana no miezaka manomana hetsika hanandratana ny teny malagasy izay tsapa fa efa manomboka mian-danja amin'izao fotoana. Maresaka iraisam-pirenena mitsidika ivon-toerana iray mandray tanan'ireo ankizy tsy ampitoana voatery nisaraka tamin'ny ray aman-dreniny i Melania Trump androany tao Texas. Ampifaliana trano no hitsidinana tokantrantsika tsirairay avy amin'izao takariva izao sainam-panajana ihany koa ianao anaraka hatramin'ny farany fampahalalam-baovao. Tsy ampianareo Eliza mianadasy ny ekipa iray manontolo fa andaontsika anaraka avy hatrany ny tapany voalohany dia ny alahuna izany. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Araka ny fanotanterana teto amin'ny Logité omaly dia nisy ny fihaonan'ny Prime Ministre Christian Tsay tamin'ny tompon'andraikitra teo ny voamera-pirenena maleo tena amin'ny sana fifidianana ansiony ny ministera vola sy ny teti-bola ary ny tompon'andraikitra ministera ny atany omaly. Isan'ny votoaty ny dinika teny amin'ny lapany mahazo arivo moa ny mikasika ny fanomanana ny fifidianana tsy mbola misy kosa nefa aloha hatreto ny fanambarana nataon'izy ireo mikasika ny daty anatanterana izay fifidianana izay eto amin'ny firenena arantsika ny andindiny-baovao mikasika izay. Rabola ny tontolon'ny fandriampahalemana ary ny resaka fandrindrana ny asa amin'ny ankapobeny samy votoatin'ny dinika teto amin'ny lapany mahazo arivo ireo. Dinika momba ny fanomanana ny fifidianana niarahany lehiben'ny gouvernemanta tamin'ny mpikambana avy amin'ny CENI, ny tompon'andraikitry ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola ary ny tompon'andraikitry ny ministeran'ny ati-tany. Tsy mbola nambara teto kosa nefa na izany aza ny daty mazava anatanterahana ny fifidianana. Androany tsy iresaka mikasika ny daty mpifidianantsika. Mirosontsika eo amin'anatin'ny fanomanana ny fijerena akaiky dia akaiky ny mahakasika ny ambaindainy zany fanomanana zany ary indrindrindra tsy ny daty mpifidianana fotsiny teneniko aminareo fa anatin'izany koa ny
fijerena ny zavatra maro anatin'izany ohatra zao a voalaza antsika fa any amin'ny bureau de vote misy ny bureau de vote ahoana ny kasika an'iny ahoana ny satria misy fifandraisana daholo zavatra rehetrarehetra zay ary mifameno reo tanjona amin'ny fametrahana ny gouvernemanta iraisana ny fanomanana ny fifidianana hoy ny prime ministre Christian Tsay no mafisiny ihany koa fahalalana mahomby indrindra ahafahana miala amin'ny krizy miatra amin'ny firenena zany natao arak'izany izao fivoriana izao mba ahafahana mandray izay sosikevitra rehetra momba ny fanomanana ny fifidianana. Fiam'izay pejy politika izay hatrany dia manao antsoava amin'ireo minimbola mampikatso ny fiainam-pirenena ny vovonana 3e A malagasy mijoro miaro ny ara-dalàna. Vototoana ny fiainam-bahoaka amin'ny akabeny vokatry ny fikatsahan'olombitsy ny tombotsoany mangataka ny ampitsarana ny fitakiana isan-tokony araka izany ireo mpivondrona ao anatin'ny 3e A ny 700 ny fitakiana nataon'ireo mpitarika fidinana an-dalambe hatramin'ny siny hetsika no efa nezahany filoham-pirenena Novaline ho hatrany ny filohan'ity antoko ity tamin'ny androany mitondra ny antsipriny zany ity fanadihadiana hoentiny Rindra Tahiry sy Zora Andriatsalama antsika ity. Tsy neny amin'ny parviana Analakely sy ireo sendika isan'ny tokony irery ihany no ananjo hitaky izay ho tombotsoany hoy ny malagasy mijoro miaro ny ara-dalàna. Vovonan'izay niezaka ny ampiseho ihany koa fa betsaka ireo vahoaka no mizaka ny vokatr'ireo fitakiana lava reny sy fitokonana isan-karazany. Ankoatra fampandehanandrara izay mikatso amin'izao fotoana mampitaraindreo ray aman-dreny mampianajanaka amin'ny sekolim-panjakana ny fampiatona ny fampianarana efa roa volana izao. Vokatry ty fitokonana ity dia ilay ankizy zany tokony hianatra ny ankizy. Zao zao ilay ankizy mijaly ao akatiky ny examen dia mandeha nyrenireny fotsiny dia angatahanay zany aloha mba hianatra ilay ankizy fa mijaly. Na ilay fitadiavana so manjary mahakamo be mihitsy zay mba etaetanay mijaly be ilay ankizy kely aty aminay tsy mianatra foana. Efa naneho ny fahavonona ny rosona amin'ny fitoniana ny filoham-pirenena tamin'ny alalan'ny fanekena ny fifanantonana sy 700 n'ireo nodradradradraina teny amin'ny lapan'ny tanàna no nezahan'ny Novaline raha ny fanamarian'ny filohan'ny 3e A. Taorian'ny fifandresen-dahatra nisy tamin'ireo lehibe nantoko dia tokony hiezaka ampandeha ny fitantanana ny tsirairay mba hahafahan'ny malagasy rehetra misitraka ihany koa izay fitoniana izay. Fangaty kilalao-njazy ty firenena ty niala tao anatin'ny accord politique io matoa afatsangana ny gouvernemanta dia tenerana ny tsirairay zany. Zay dia mahita fa sakatsakanana ny administration akatona amin'ny ministère na ministère avy amin'ny ravalomanana io na ministère avy amin'ny mapary io na ministère avy amin'ny ASVM io tsy ekena ny katona zany fa volam-bahoaka nanakaramanandreo aloha dia isokatra ny administration isokatra amin'ny ministère. Laza ny roso amin'ny fitorinany amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana andreo parlementera tsy mandray ny asany ny vovonana ankoatra ny fanaovana antsoavo ho andreo tsy nahazo ny tombotsoany manokana dia be na rana tabataba no nanehon'izy ireo ny tsy fankasitrahany intsony ny fambolena korotana tsy hafahana amin'ny roso amin'ny fifidianana. Faitsakilan'izay dia nitombo ireo nanambara ny firotsaka hofidiana ho filoham-pirenena satria fantatra androany faisanao kandida hirotsaka hofidiana ny prime ministre teo aloha Ravelonarivo Jean. 7 taona izy izao nanao fanambarana ny firotsaka hofidiana amin'ny fifidianana filoham-pirenena izao. Filoham-boninahitry ny fikambanana mamatsy na Madagasikara ny malagasy tsirairay ary ny antoko politika antokom-bahoaka malagasy ihany koa. Officier général eo anivo ny tafika anabakabaka ny tenany ary ny volana janoary taona 2012 sy 2014 hatramin'ny volana avril 2012 sy 2014 izy no prime ministre lehibe ny gouvernemanta tamin'ity republika fahaefatra ity. Nambarany nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety tamin'ity androany ity fa tsy mbola fotoana aloha izao hitondrana fanakianana na fitenenana mahakasika ny zava-misy eto amin'ny firenena. Fandraisana andraikitra no tokony ataony tsirairay ary izay no antony hirotsahany hofidiana ho arahantsika ary ny fanampanazavana entiny. Fa tamin'izaho niditra teo amin'ny fitondrana fa 970 ny toerana nisy atsika tamin'ny ady amin'ny kolikoly. Rehefa tonga teo amin'ny fitondrana niala teo fa 120 ny toerana nisy any Madagasikara. Ary rehefa niala tanteraka aho
fa 9 na 7 eo amin'ny firenena 7 misy any Madagasikara amin'izao. Izay no mahakasika an'iny fa hiato kely anatin'ny dokam-barotra vitsivitsy isika dia verina eto ilay. Ireny mahakasika ny dokam-barotra maro samihafa azadio farapitsony famarana ny pazapayonga aratsika mifantana eto amin'ny Jominy izany manomboka amin'ny valora sy faifany fa toizantsika ny vaovao mahakasika ny fanajariana ny tany sy mitohy ny ezaka fanajariana ny tany n'Antananarivo toy ny lalana etsy bypass mampitohy ny Ambohimankakely sy Avoloha. Vinan'ny fitondram-panjakana ny anitatra ny lalana mba ialana amin'ny fitohanan'ny fiara eto Andrenivohitra sy ny manodidina. Roa volana tao izay no nanomboan'ny asa fanitarana raha nambarany talen'ny fanajariana tany tamin'ny Pierdina Razafindramanana sy Dolfa Rakotoniaina. Tafiditra ao anatin'ny tetikasan'ny filoham-pirenena ny anitatra ity lalana bypass mampitohy ny Avoloha sy Ambohimankakely ity mba ahafahan'ny fiara efatra miara-mifamezivezy eo amboniny. Everina azo tombony amin'izao ireo mpampiasa ny lalam-pirenena faharoa sy fahafito satria lalaka amin'izay ny lalana hoy ny taleny fanajariana ny tany sy ny fampitaovana. Dia izay mahatonga ny fanjakana zany lalana ministera ny fanajariana ny tany mametraka ny fotodrafitrasa vaovao manaraky ny feno tsara teknika ny tanan-dehibe dia fametrahana giratoara ngezabe eto amin'ity toerana ity mba hanala ny embouteillage eto dia mametraka ny lisy koa amin'ny fidirana telo avy any amin'ny ville sy avy ety Avoloha ary avy eny Alasora 4 voies dia mametraka ny fenitra rehetra mikasika ny signalisation urbaine rehetra amin'ny fomba fivezivezena ao anatin'izay dia mametraka koa resaka éclairage sy ny resaka espace vert mifanaraka amin'izay. Vinavinaina ho vita amin'ny volana aogositra ny lalana azon'ny fiara hivezivezena hatrany ny lalana mandritra ny fotoana anamboarana izany. Vokatry ny fisokafan'ny lalana dia hisy tanàna vaovao ihany koa ety. Ny ofisiny izay fotodrafitrasa izay dia nanokatra tanàna vaovao izay mipetraka avy any Ambohimankakely ka hatrany Avoloha manodidina an'iny misokatra any amin'ny 900 hektara any ao amina tanàna vaovao hatrany Akorondrano ireny izay fandrindrana izay dia izay drafi-panajariana izay no aseho eto fa amin'ny faritra izay tsy maintsy angonan'ny rano ny faritra bypass rehefa mihoatra ny rano tsopa ary ambony ary akaikiny Ambohimanambola dia mijanona ao faritra maitso daholo ny any aoriana. Fa misy bandy zany izay eo amin'ny 150 mètres na 100 mètres manodidina an'ilay lalana bypass ihany no misokatra amin'izay fanajariana izay. Nanamafy ny taleny ny fanajariana ny tany sy ny fampitaovana fa mitohy ny fanaraha-maso ireo olona manolotra tany izay tsy nahazo alalana ary ho amafisina ny fampiarana ny sazy ho an'ireo izay tratra. Feo amin'ny pejy ny fahasalamana dia amaivan'ny malagasy ny fahasalaman'ny nify sy ny ativava izay mety hiteraka aretina hafa. Misy fiantraikany amin'ny fiarin'ny olona iray amin'ny ankabeny tsy fahasalaman'ny nify sy ny ativava. Raha ho an'ny eto amintsika dia samy manana olana eo amin'ny fahasalaman'ny nify ny iray farafakely ny malagasy hoy ny avy eo anivo ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Ankoatra ny fanentanana karakaraina isan-taona amin'ny alalan'ny herinandro ny fahasalaman'ny nify sy ny ativava dia ezaka manokana ihany koa izay ho atao ny fametrahana toeram-pitsaboana nify na ny dentisterie isaky ireo toeram-pitsaboana ifotony. Fiango-baovao ny Rindra Tahiry sy Zora Andriatsalama. Vitsy dia vitsy ireo toeram-pitsaboana nify eto amintsika raha tsy ilaza fa tsy ny eto amin'ny faritra Analamanga. Zara raha misy iray isaky ny distrika izany ho an'ireo fitoerana natao an'ny sarababem-bahoaka. Lafo tsy takatr'ireo sahirana ara-pivelomana kosa ireo cabinet dentaire tsy miankina. Ankoatra ny tsy fanadiovana araka ny tokony ho izy nify, sakana mbola mametraka ambony ny tahan'ireo malagasy marary nify ho mahery ny 70 isan-jato ny tsy fampin'ireo toeram-pitsaboana nify ireo. Saky ny CSB zany dia miezaka foana ny ministera amin'izao fotoana izao manao an'ilay cabinet dentaire eny anivon'ny CSB sy ny CHRD tsirairay avy. Ho an'ny eto Andotapenaka manokana efa niverina sokatra ity toeram-pitsaboana nify ity rehefa tsy niasa tao anatin'ny 5 taona. Noho ny olana teo amin'ny lafin'ny fampiodonana ny toerana dia voatery nampitsahatra ny fandraisan'ireo nanana olana teo amin'ny nify sy ny ativava ny CDA izay nitantana ny toerana. Miezaka izahay tao aorianan'izay ny fampiraharaha tamin'ny ministera satria marihana fa ny dokotera rehetra miasa eto amin'ny CDA dia dokotera izay omen'ny ministera dia nanomboka tamin'ny janvier zany dia nisokatra indray ny dentiste eto amin'ny CDA. Tsy
tsy latsaky ny 5 isan'andro ireo olona tonga hitsabony fy eto an-toerana. Fandraisana anjara no alohan'izy ireo anatin'izay fitsabony izay satria tsara marihana fa mifantoka kokoa amin'ny fampivoarana ny fari-piainandreo mponina sahirana ara-pivelomana eto Andohatapenaka sy ny manodidina ny CDA. Ny dispensaire CDA dia dispensaire manana sata mitovy amin'ny CSP2 dia amin'ny ankapobeny zany ny dentisteria dia misokatra ho an'ny olona rehetra na ato amin'ny faritra Andohatapenaka sy manodidina na ivelan'ny faritra Andohatapenaka. Tafiditra ao anatin'ny politika amin'ny fahasalamana ny fitsabona manantona vahoaka. Ankoatra ny fampitomboan'ireo dentisteria asa dia ezahana andray ny herinandro ny fahasalaman'ny nify sy ny adivava ihany koa ireo distrika rehetra eto amin'ny faritra Analamanga mialoha amin'ny faran'ny volana Aogositra. Ho an'ny androany teny misedy Andohatapenaka ny nandraisana ny hetsika izay maimaim-pona. Tolotra maro sy fandraisana an-tanana an'ireo aretina pahazon'ny olona tsy ho an'ny nify sy ny adivava irery ihany no omeny ireo mpitsabo eny an-toerana. Avy tena amin'ny CDA tsika dia kisaka kely etsy amin'ny village foire samy Andohatapenaka andro faharoa natanterahana ny foire fouille de l'indépendance ho any androany mazava ho azy miara-dala amin'izy ity ny foire ny fambolena fiompiana sy ny jono ary ny salon maison et déco. Ndao arahantsika ny fitetezanay ireo trano efa vitsivitsy teny an-toerana. Avy mandalo ireo trano efa mivarotra akanjo sy kilalao maro samihafa dia manintona maso avy hatrany ireto voninkazo be dia be sy tsara tarehy ireto. Trano eva ho an'ny tontolon'ny trano sy ny fanaingona azy na ao anatin'ny salon maison et déco. Ny voninkazo rehetra zany dia hitanao aty aminay avokoa dia ny tena mampiavaka anay zany dia ny orchidée dia ny anthurium dia ny dendrodium dia reto misy vitamine reto ampiasaina aminazy ireo le vitamine zany miposy an'ilay voninkazo haingana dia misy fanafody biby koa tsy atahorana hoe hamono an'ilay voninkazo zany. Manomboka amin'ny 5,000 ariary dia efa mahazo voninkazo eto. Eo anilany no misy ireto akoho avorazana maromana koa dia ireo akoho fakataranaka izay ilaina sy tadiavin'ireo mpampiady akoho mihitsy. Akoho vazaha mpiady fangalaina taranaka dia misy ny natsaraina misy rasy ny tailandais amidy eto amin'ny villageois foire Andohatapenaka. Mandalo toeram-pivarotana trondro tilapia avy any Antsinanana vaventy sy matehinana mafy ireto trondro ny Tomasiny ireto izay tsy mifanalavitra amin'ny trano eva ivarotana andreo koba sy sosisy ny talata amin'ny volonondry. Efa nambanivohitra ihany ato anatin'ny trano eva ho an'ny foiran'ny fambolena fiompiana ary jono no ahitana ireto karazana masomboly ireto. Coopérative zay mamokatra andreo masomboly ireo azo antoka azy tsy afaka mamita koa satria coopérative mivarotra le mamboly sady mivarotra zay. Raha mbola tsy mpamboly zany tonga eto dia omena ireo torohevitra. Eo zao misy olona mangataka fampifana dia nomena io dia miantoka amin'ny fresiny ihany izy dia mandeha mampifana zay mamboly an'ilay zavatra. Dia eto koa izy mividy dia atorina ny fomba fambolena sy ny azahoana mamokatra an'ilay zavatra. Fahita ety ihany koa ny bitro sy ny akanga azo ompiana ary azo hohanina ihany koa. Ankoatr'ireo dia tranombarotra maro no miezaka manome tolotra maro samihafa sy fihenam-bidy. Misy ny tolotra maro samihafa, misy hoe mividy tennisy anankiray ianao dia mahazo anankiray arakaraka ny fotoana moa zany fa misy ny vente flash ny anaovanay an'izay. Mividy tennisy ianao anankiray dia mahazo tennisy roa. Omaly zao efa nisy an'izay androany koa mbola isa ka tonga avy mitsidika ato aminay misy tolotra be dia be. Misy koa hoe mividy tennisy ianao dia mahazo akanjo, mividy akanjo ianao mahazo telefôna. Ato amin'ny Variboba ihany no ahitantsika an'izany amin'ity foire fouille de l'indépendance ity. Hitanao amin'izao aoriana izao fa ny fahitalavitra na ny télé no amidina eto. Eo ihany koa miavaka be izy io satria raha mividy fahitalavitra anankiray ianao mahazo avy hatrany telefôna maimaim-pona. Ireo telefôna ireo koa dia amidy ihany koa. Misy poche sety fera, zinga, kopy, sotro, ino koa termosy, louage amin'ny vidiny mirary dia mirary natao spécial déco mihitsy ny vidiny. Fa ny tena mahaliana ihany koa dia ny trano eva ny Master Imo izay mpanono ofisialin'ny foire fouille de l'indépendance. Tany eny amin'ny fonenana Imerintsiatosika no arosy no antsika mpanjifa.
À partir de 5 millions dia efa azahoanao terrain titre épargne amin'ny anaranao. Ao anatin'izay 5 millions d'ariary zay dia efa azahoanao ny boky titre zany zay izany hoe zay no mikarakara taratasy rehetra azahoanao boky authentique. Ces 5 millions d'ariary zay koa dia afaka alohanao tsikelikely ao anatin'ny 10 volana be zao no afaka andaovanao an'izay 5 millions d'ariary zay. Dia ny farany tsy fa tsy lehibe indrindra moa zany dia misy le garantie satisfait ou remboursé zany hoe raha ohatra ka sanatria tsy mivoaka ny boky titre anao dia averinay volanao fa tao anatin'ny 3 ans d'existence nisy master IMO dia mbola tsy nisy ny hoe tsy nahazo boky efa plus de 700 titres no boky efa navoaka master IMO ary 2000 clients actifs zahay amin'izao. Tany mirefy 700 metra toradro eny foneny Emery Tsiatosika teo no loka lehibe ho an'ny tombola ety amin'ny foire fouille de l'indépendance izay miara-dala amin'ny foire fambolena sy fiompiana Arjona ary ny salon maison et déco ety amin'ny village varano Tapenaka avokoa izany. Roa andro sisa dia rampito sy amin'ny alady no anan'izany ko tongava maro. Melohan'ny anoizatsika ny dia hoe ny Tanjombato dia ndao resaka mahakasika ny fitolotra sy ny zava-bita ameny eo anivon'ny orinasa Ambatovy amin'ny faritra Tsinanana. Dolara na 8 milliards de dollars io no sandany fampiasam-bola vahiny mivantana entina Ambatovy tsy mbola nisy toy izany teto Madagasikara. Izany no nahafahana nanangana fotodrafitrasa goavana mampijoro ny ozinina ao amin'ny toeram-pitrandrana Moramanga sy ny ozinina goavana mpanodina ao Tomasina. Ahitana sokajiny telo goavana ny ozinina ao Tomasina. Voalohany ny ozinina mpandrendrika ny nikela sy cobalt antsoina hoe PAL. Faharoa ny ozinina mpandio ny vokatra na rafindry ahafahan'i Madagasikara mamokatra nikela sy cobalt amin'ny taham-padiovana 7.0 isan-jato. Fahatelo ny fisian'ireo ozinina kely maromaro mamokatra ireo akora ilaina amin'ny fandrendrehana ny nikela sy ny cobalt. Velaran-tany mirefy 27 hektara no misy ny ozinina ao Tomasina. Fa mbola mahagoavana ny Ambatovy koa ny tombon-dahany entiny eo amin'ny toe-karena Madagasikara. Raha ny tombon-dany ara-toe-karena izay hoentin'ny orinasa Ambatovy dia maromaro ihany. Voalohany amin'izany ny ity orinasa ity no mpampiditra vola vahiny betsaka indrindra amin'ny toe-karem-pirenena. Raha tamin'ny taona 2024 ohatra dia 2.3 ny vola vahiny miditra ho an'i Madagasikara dia avy ato Ambatovy daholo. Amin'izany izy tsy mba mifaninana amina orinasa akory fa seha-piariana iray manontolo mihitsy. Ankoatran'izay dia ity no orinasa izay manome tsena betsaka sy lehibe indrindra ho an'ny orinasa tsy miankina eto Madagasikara. Tamin'ny taona 17 teo ohatra dia 400 tapitrisa dolara be zao ny tsena izay nomena ny orinasa eto Madagasikara. Ary angamba tsara tsindrina ihany koa fa mpiasa 7,000 tsy latsaky ny 7,000 no miasa ato Ambatovy. Ny 3,000 amin'izay dia mpiasa an'Ambatovy ary ny mihoatra ny 5,000 kosa dia mpiasa ho an'ireo orinasa izay miasa ho an'Ambatovy ao anatin'ny Ambatovy ireo olona ireo no miasa. Eo amin'ny sehatra sosialy kosa dia goavana ny anjara biriky entina Ambatovy ankoatra ireo efa voalaza ny boky nandraikitra mifehy azy. Isan'izany ny nanokana ny vola 520 tapitrisa dolara anaovana tetikasa sosialy sy fotodrafitrasa tahaka ny bazary be Tomasina na ny tsena be misy rihana any Moramanga. Manamarika ireo rehetra ireo fa orinasa industrialy lehibe indrindra eto Madagasikara Ambatovy ary isan'ireo orinasa iverina fa manan-danja tokoa aty amin'ny faritra atsimon'ny Sahara sy eto amin'ny ranomasimbe Indianina. Fa toy ny hetsika etsy Tanjombato kosa. Isan'ireo orinasa sy indostria mandray anjara amina hetsika iray izay mahakasika ireo indostria sy ny vokatra moa etsy Tanjombato ny kompania mpitaterana Air Mauritius. Ity kompania ity izay efa fanta-daza amin'ny fahatsarany kalitaon'ny tolotra omeny araka izao fanampana-zavana hoentiny tompon'andraikitra izao. Nanomboka manao package Air Mauritius. Ny package ny billet d'avion miampy hôtel miampy transfert na excursion mora dia mora ny vidin'ireo package ireo ohatra Dubai zao misy manomboka $800 ny vidiny tapakila hôtel excursion. Ny any Maurice koa dia misy an'izay tolotra izay afaka koa nareo zany mandalo amin'ny tana Waterfront ny bureau ny Air Mauritius.
fa mbola hijanona eny Tanjombato eny isika satria orinasa iray misahana amin'ny sakafom-biby ny Eclosia efa 13 taona zao izy ireo no tsy nitsahatra nanome fahafapo ireo mpiompy sy ireo maniry hiditra amin'izany sehatra izany vokariny avokoa rehefa mety ho sakafom-biby rehetra matiana amin'ny famokarana izany raha teo moa izy ireo ary tsara manamarika araka ny fanambara teo fa mandray anjara amin'ny hetsika momba ny indostria sy ny vokatra etsy amin'ny forelo Tanjombato ny orinasa Eclosia ho arahantsika ihany koa ny fanampanazavana tsara ho fantatra entiny tompona andraikitra. Arak'izany manana traikefa izy ary ny vokatra vokariny dia manara-penitra tanteraka ny fenitra iraisam-pirenena satria marihana fa manana ny certification ISO 9001 2015 ny LFL ary maro be hatramin'izao ireo mpiompy izay naraina asa taminay no afa-po tanteraka amin'ny vokatra tsinjarainay. Fa manomana tolotra miavaka ho an'ireo mpanjifa ao amin'ny indray kosa ny tranombarotra Topacher eny amin'ny Akordiga. Ny hena 540 hatramin'ny 20 isanjato ireo entana ao aminy mandritra ny liquidation izay ataon'izy ireo fanadihadiana nataon'ny Ravoniaina Andrianary sy Doda Rahatsarinjato. Manatanteraka fihenam-bidy mandra-patapitry ny entana ao amin'ny tranombarotra Topacher eny amin'ny Akordiga amin'izao akatoky ny fetim-pirenena izao manodidina ny 540 ka hatramin'ny 20 isanjato izany fihenam-bidy izay. Voakasika izany avokoa ireo karazana entana samihafa toy ny kilalao, kojakoja ilaina isan-davanandro, akanjo, kilalao isan-karazany, fitaovam-pianarana sy ny maro hafa. Io fihenam-bidy io dia efa nanomboka ny faran'ny volana mety eo ary mety eo mandritra ity volana Jona ity. Ny arabanareo indray izay eto amin'ny tranombarotra Topacher Akordiga amin'izao fetin'ny fahaleovantena izao dia mafaly anay no manasa anareo hitsidika ny tranombarotra Topacher izay anisany anao liquidation totale ahitana entana manomboka amin'ny fihenam-bidy 520 isanjato ka hatramin'ny 20 isanjato be zao araroto fa andro farany ity amin'ity volana ity ny farana ny magasin Topacher eto amin'ny Akordiga izay ifindra eny an-dranomena ka dia araroty fa fahafapo lehibe ho anay ny fahatongavanareo. Hitanao areo amin'izany ny vilia izay mena 520 isanjato be zao ny vidiny. Vidy ankiray ianao dia mena 520 isanjato. Hitantsika konkoa ny kojakoja resaka fanadiovana mena 30 isanjato be zao. Ao konkoa ny fitaovam-pianarana sy ny sisa. Ahitana lamba konkoa izay hita fa lamba tsara ilay izy nefa ny vidiny tena mora. Ahitana kilalao konkoa ato, kilalao an'ny ankizy amin'izao andron'ny fahaleovantena zao fa dia manasa anareo zahay ho tonga ety amin'ny magasin Akordiga Topacher. Tsy mbola nanditsy fanantenany sy tsy mitsahatra manome fahafampo ny mpanjifa azy ireo ny Topacher. Misokatra maraina mandra-paharivany andro izy ireo rehefa andavanandro ary tapany maraina ihany kosa rehefa alahady. Marihana fa ifindra eny amin'ny Andranomena, Galeria Arivo ny Topacher eny amin'ny Akordiga aorian'ity volana Jona ity. Fa isan'ny mbola mitana ny sain'ny mpanara-baovao rehetra ny toe-draharaha mahakasika ny fanilikolina sy fitazomana ny mpifindra-monina any Etazonia. Taoriany namoahan'ny filoha amerikana Donald Trump ilay didy mpanjakana mikasika ny fampiraisana ireo fianakaviana mpifindra-monina omaly alakamisy nanamafy izay fahavononana ny filoha Trump izay androany ny vadiny satria nitsidika ivitoerana iray izay mandray tanana ireo ankizy tsy ampy taona voatery nisaraka tamin'ny ray aman-dreny ny tao Texas androany Melania Trump. Nanomboka ny volana May lasa teo mahery ny 320 ireo ankizy tsy ampy taona voatery ny sara toerana tamin'ireo ray aman-dreniny. Raha toa ka voafonja ny ray aman-dreny noho ny fidirana ny sistany amerikana antsokosoko. Niverina tamin'ny fanapahan-keviny mikasika ilay politika ny tsy fiantrana na tolérance zéro kosa nefa ny filoha Trump ka namoaka didim-panjakana ny alakamisy teo fa manafoana ilay lalàna izay manasaraka ireo ankizy mpifindra-monina amin'ny ray aman-dreniny. Androany nanamafy izay fahavononan'ny filoha Trump izay ny vadiny tonga nitsidika ivitoerana izay mandray tanana ireo ankizy tsy ampy taona voatery nisaraka tamin'ny ray aman-dreniny teto Texas mantsy Melania Trump. Niona sy ny tafafohy tamin'ireo tompona andraikitra mitaiza ireo ankizy ny tena nandritra izany.
mamela ainareo iaraba sy isotra manokana ny andraikitra sy adidy antsoroanareo isan'andro ny fanoloran-tenanareo ho an'ireto ankizy marobe lazao azy azoko anampinanareo mba ahafahan'ireo ankizy mahita faran'izay aingana ny fianakaviany nisy indro kely izay lasa niteraka resabe anefa nandritra ity fitsidiana nataony Mélania Trump ity no ilay akanjo ivelany nanaovany ny soratra tahaka izao mantsy teo amin'ilay akanjo hoe tsy misy iraraiko an'izany mihitsy nambarany mpitondra teny ny Mélania Trump nefa fa tsy misy eritreritra ambadika ary akanjo toy ny akanjo rehetra ihany nanaovany iny fa tsy misy afatra tiana ampitaina zany ny mifanohitra amin'izany kosa nefa no nambarany Donald Trump tao amin'ny page Twitterany namafisin'ny Flo Trump fa tena nosafidian'ny vadiny manokana mihitsy ity akanjo ity ary ireo mpanao gazety no tena ny antefan'ny afatra ina koa nampitatsika amin'ny tapany faharoa ny Le JT ho any androany zazalahy kely iray avy any ambanivohitra io sy voan'ny hydrocéphalie no entina amintsika atao anatin'ny SOS androany ao anatiny ho ianao kosa ny fahafantaran'ny olona ny fiaviany teny hoe From no napetraka tamin'ireo izay sendra fandraisam-peon'ny Le JT ao anatin'ny hafakely mopera iray namelaka zaza teo ampanaovana batemy tany Frantsa no entina amintsika atao anatin'ny hafakely ireny no mbola anasananao tsy hisaraka amin'ny Le JT fa isento anatin'ny dokam-barotra kosa dia miverina ety indray Andry Lalaina sy Gottlieb ny tena kosa mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray